qu'en parlant de décentralisation, nous avons entendu les personnalités de l'État malagasy qui ont présenté le cadre juridique de la décentralisation, mais aussi les outils mis en place et en illustration le Fonds de développement local. Maintenant, nous allons partir dans les régions pour partager avec les élus locaux comment se vit cette intercollectivité, comment est-ce un outil pour le développement de leur commune et de leur région. Et sans plus attendre, j'accueille le président de l'OPCI TFI Souamirai à faire son allocution. Donc, comment on va dans les régions, comment on est bilingue. Mampandrosanao Andriamatoa président, ifampizara aminay ny tetikasa izay misy ao amin'ny OPCI TFI Souamirai. Merci de m'avoir donné la parole. Madame et Messieurs, honorables assistants, bonjour. Comme la modératrice a annoncé que je vais vous parler le vécu et l'expérience dans notre intercommunalité et en l'occurrence dans la commune que j'ai dirigée maintenant. Donc, permettez-moi de m'élever et de parler en langue malagasy. Et quelquefois, je fais une explication en française, si vous voulez. Qui est l'OPCI TFI Souamirai? C'est une organisation publique de coopération intercommunale œuvrant dans un sous-territoire de la région Boyne, créée par arrêté conjointe numéro 01/2013-OPCI TFI Souamirai 2021-2013. Créé depuis 10 ans, composé de 16 communes périphériques du parc national de Karafansk, dans le district d'Ambatubweni et district de Marvoy. Dans le district d'Ambatubweni, on est 9 communes et le district de Marvoy, 7 communes. Ça compose le OPCI TFI Souamirai, avec une population de 340 000 habitants, étendu sur 5 000 km². Bon, son budget pour 2021 était à 99 882 700 rials. Notre vision, dans 10 ans, le zone de l'OPCI TFI Souamirai serait modèle ou pilote dans la région Boyne, sur le plan du développement et de la bonne gouvernance, et surtout avoir de l'environnement sain, protégé et périn. Zany zany ny OPCI dia manana tanjona lavitra ezaka ho lasa filamatra eo amin'ny faritra Boyne amin'ny fampandrosoana sy ny fahaiza mitantana ary ny ananana tontolo iainana madio, voakajy ary maharitra. Ireo zany ny zone d'intervention izay nifaritana ao anatin'le graphe. À propos de nos missions, appui à la financement local, à finance locale, pardon. Niveau voalohany zany, nos premières missions, c'est l'appui à la finance locale. Zany hoe izay eo anivon'ny OPCI dia manampy an'ireo commune mpikambana amin'ny resaka fampidiram-bola sy ny fitantanam-bola any fotony. Ka isan'ny zavatra tena imasoana an'izany dia ny afana mamaly ny critères izay apetraka ny FDL. Zay zany ny voalohany. Dia izay mpikambana dia efa mampiatra an'le budget programme avokoa zany amin'izao fotoana izao. Dia manao ny compte administratif ary manao ny auto-évaluation IGL na ny indice de gouvernance locale. Io zany dia isan'ny teboka anankitelo lehibe eo amin'ny resaka fampandrosoana ary isan'ny critère goavana azahoana famatsim-bola amin'ny FDL
ireo zavatra anankitelo ireo. Rehefa tsy manana andreo zany a dia sarotra ny miaccéder any amin'ny financement ny FDL. Dia ao anatin'izay zany a dia ny fampitomboana an'ireo ressources propres. Ny ataonay dia manao ny mise en œuvre ny plan stratégique individuel de recette, zany hoe io zany a tena hoe approche commune ny atao anatin'io. Dia mametraka nireo comité local de fiscalité zany na ny etra ny resaka géolocalisation amin'ny resaka impôt synthétique, ny sensibilisation amin'ny resaka civisme fiscal. Reo dia isan'ny imasoana ao anatin'izany. Dia amin'ny resaka gestion et comptabilité indray a dia mise en norme ny comptabilité et ny compte de gestion, ary iarahana miasa zany amin'ny tribunal financier ao Mahajanga fa manatitra ny ho any daholo zany ny commune membre, ary tena isan'ny condition sine qua non tsy maintsy anaovana évaluation amin'ireo commune membre rehetrarehetra. Dia ny farany dia isan'ny tena imasoanay zany amin'io resaka hoe appui à la finance locale io dia ny resaka pratique de la redevabilité et de budget citoyen, zany hoe ny fanaovana ny tamberina andraikitra any amin'ireo vahoaka. Dia raha mijery an'ilay sary zao tsika ato misy tableau comparatif io ny 3 taona farany, satria moa mbola tsy vita ny CA zany tamin'ity taona 2024 dia CA 2020 zany no présenteko aminareo eto. Raha tamin'ny 2017 ka hatramin'ny 2020 zany dia nahitana fiakarana 40,19% ny budget ny commune tamin'ny alalan'ireo appui. Tsara marihana fa ny ao amin'ny OPCI TF Somoray dia misy ny membre exécutif, dia ao anatin'izay membre exécutif zay misy assistant anankitelo zay, ary ireo zany no manao coaching mizara isaka ny commune, zay isorana manokana moa ny Prodecide zay manao appui aminay amin'io zany amin'ny lafin'ny resaka financement. Je remercie le Prodecide pour votre appui financier à l'OPCI TF Somoray. Dia io zany ny vokatra azo raha izay 3 taona ny fanesy zay jerena. Dia amin'ny resaka investissement raha atao zany ny moyenne ny lalàna moa dia miteny hoe 15% ny recette dia farafahakeliny alefa makany amin'ny investissement. Dia tsy mora nefa ny manatanteraka an'io fa tena sarotra, ary betsaka ny commune tsy afaka manao an'izany. Fa noho ny fisiany OPCI TF Somoray dia tamin'ny 2020 zany zay efa raha nataony moyenne dia natafiditra 13,68 ny budget zany ny aloena tany amin'ny investissement. Dia andray ohatra atsika zany ho an'ny commune Ambonivohitra Ambatoboiny, ahafantarantsika hoe ohatrohatrany ahoana rehefa niditra ao anatin'ilay OPCI. Raha jerena zany ny situation financière anay eo anivon'ny commune Ambonivohitra Ambatoboiny dia tamin'ny taona 2024 zay dia nanana excédent budgétaire 175 634 798,34 ariary. Io zany ny excédent budgétaire. Auprès de la commune urbaine d'Ambatoboiny, nous avons un excédent budgétaire de 175 634 798 millions. Ny recette-nay indray tamin'ny taona 2024, l'année précédente, nous avons une recette de 436 122 830. Voilà les recettes enregistrées auprès des services financiers pendant l'année 2021. Concernant les dépenses, nous avons dépensé 331 302 775 ariary. Donc, si on a fait une soustraction
Actuellement, nous avons un reliquat de 280 455 053 ariary. Io zany a ny ataoko hoe vokatra rehefa voaefa daholo ny karama, comme nous avons payé tous les arriérés et les dépenses obligatoires auprès de la commune, nous avons les restes de 280 455 053 ariary. Dia mety mametra-panontaniana atsika hoe fahoana, ary somary tsy dia mahazatra loatra eto a Madagasikara ny mahita commune hoe manana excédent budgétaire, fa izahay indray zany hatramin'ny tantanako ny commune dia mahita an'io. Juste petite remarque hoe tamin'izaho nandray ny commune tamin'ny 2015 dia nanana arerena salaire 7 mois zany niraisiko tao. Dia nandritra ny premier mandat zany nanefa nitrosa izay napetraka ny lehibe ny tanàna zoky navita teo aloha. Dia amin'izao moa zany zao ny situation miditra deuxième mandat zany deuxième année ny deuxième mandat zany zao ny zava-misy. Ankoatran'izay zany dia ireo zany ny budgetnay eo anivon'ny commune Ambonivohitra Ambatoboiny amin'ny fonctionnement zany io 629 916 123 000 ariary. Dia ny investissement zany 525 893 000 ariary. Dia zay manome total 1 155 809 123 ariary. Io zany ny budgetnay vinavinana amin'ity. Dia ny tsara marihana raha ny teny tika teo no PCI zao dia nanana 13,68% amin'le budget alloué amin'ny resaka investissement, fa ny commune urbaine Ambatoboeny manokana dia efa 50% ny recettenay zany dia atokana amin'ny investissement. Zay zany ny somary ataoko hoe mampitarika zany eo anivon'ny PCI hoe ary za dia miteny fa tsy ampy mihitsy raha zany 15% zany fotsiny no alefa amin'ny investissement. Heureusement moa misy ny FDL eo ahafana manao an'le investissement ho an'ny ben'ny tanàna zany. Fa ny tena marina zany tena tsy afaka raha tsy tena mampiakatra. Dia zay nahatonga anay nanao an'io 50% ny recette dia natokana any amin'ny investissement, 50% ihany zany ny anaovanay ny intizy ny fonctionnement zany. Dia hijeritsika zany ny amin'ny resaka développement local, inona ny appui ataonao PCI eo anivon'izany, ary inona daholo ireo type d'investissement amin'ny ressources propres. Zany hoe nous allons voir l'appui au développement local et les types d'investissement sur ressources propres. Et une partie, on va voir aussi l'investissement financé par l'FDL. Dia millustre sary vitsivitsy zay eo. Dia misy ny hoe réhabilitation na bureau-ny commune reto zany dia vita amin'ny fonds propre zany reo. Dia misy ny éclairage public. Raha ho an'ny commune Ambonivohitra Ambatoboeny manokana zao zany tamin'ity taona tamin'ny taona lasa dia izahay tsy mba nahazo fanampiana na fanomezana jiro, fa izahay nividy tamin'ny volanay madiodio. Zany hoe l'année prochaine nous n'avons pas reçu des dons, des lampadaires issus d'organismes publics ou de privés, mais la commune on a acheté à son propre fonds, à son propre moyen. Dia any Ambatoboeny zany amin'izao dia mazava, dia mandefa anankiroa zany ny hazavana, misy électrique dia misy solaire. Dia nividy zay lampe électrique teo amin'ny 25 pièces dia ny lampe solaire 40 pièces. Reo zany
isan'ny nividiana tamin'ny volan'ny commune. Dia ny fividianana an'ireo équipement informatique sy ny matériaux eo anivon'ny commune, reo koa dia efa mba vitanay ihany koa zany a ny mividy an'io fa misy foana koa fanampiana avy amin'ny Prodecide izay manome solotsaina na ireo imprimante maro isan-karazany. Dia misy ny construction des bâtiments pour les fokontany. Ho anay zao tamin'ny herintaona dia navita n'io sarina bureau fokontany anankitelo. Zany hoe nandritra n'izay nisy ny commune dia mbola tsy ary lisy mihitsy zany tany amin'ny fokontany hoe navita nanao bâtiment ohatran'izao. Izay misy efitra anankitelo izy io, dia ny anankiray ho an'ny filohan'ny fokontany, ny ray ho an'ny lefiny, ny ray ny an'ny secrétaire. Ary natao en dur zany le izy fa araka ny hitantsika amin'izao sary ary efa vita tanteraka ary efa vita ihany koa zany ny paiement-n'ireo. Dia nividy ihany koa zay tracteur, satria taloha tamin'izaho vao tonga vao lany maire dia sarety zany no anariana fako, sarety taritin'ny omby. Dia ohatran'ny nieritreritra hoe tsy maharaka tsony an'le fitaterana ny fako, dia nividy zay tamin'ny fonds propre ihany koa an'io tracteur avec remorque io. Zaho mihitsy moa zany no mitondra an'le tracteur ty eto, fa zay efa nany recruter chauffeur koa mitondra tracteur zany amin'izao. Dia zay zany raha ny illustrena kely ny ohatra avy amin'le appui ataon'ny OPCI. Fa ijeritsika amin'ny côté ilan'indray hoe manamarina n'le tenin'ny Andriamatoa Tale Général teo, ny financement avy amin'ny FDL zao dia eto à Madagasikara na ny commune urbaine Ambatoboely koa ny vita voalohany izay nahazo financement 30 millions tamin'ny PAPSP efa vita tanteraka koa zany ny tsena. Vita tanteraka amin'izao araka ny fionana tamin'ny tompona andraikitra moaly dia mbola izay rery aloha zany zao no navita an'le fotodrafitrasa izay novatsiany FDL vola, ary mino zay fa mety mbola azo amin'ny taonao avy satria aleo le manao no ampiana. Matetika mantsy zay koa ny olana misy commune dia zay foana somary mampalahelo anay maire hoe mieritreretin'olona foana hoe mpangalatra foana ny maire, fa ny maire tsy mpangalatra zany fa ny maire dia agent développeur any amin'ny localité zany. Zay zany ny définition tsara omena. Fa ohatran'nisy zao filazana tary dia tamin'ny gazety hoe le tatitra natao dia hoe matetika migadra ny maire dia mety noho ny tsy fahaizany, fa zay no mahatsara an'le OPCI dia mifanoro, mifananatra, mifanitsy ary tonga hatrany amin'ny manao réconciliation mihitsy zany ny OPCI eo anivon'ny TFS Somiray. Dia hitantsika zao piste zao dia famatsimbola avy amin'ny FDL ihany koa zany navitanana zao any amin'ny commune. Misy commune 90 zay membre dia samy nahazo amin'io daholo. Misy nahazo 3 km, misy nahazo 10, misy nahazo 5, fa presque nahazo daholo ary efa vita réception daholo reo amin'izao. Dia ohatran'izany koa zany ny école, dia reo zany misy école izay novatsiny FDL vola ihany koa zany manamarina izay teny resana teo zay hoe ny investissement zany dia ny fanjakana manao azy amin'ny alalan'ny FDL. Dia ity somary natokako manokana fa ny OPCI zany dia manana lycée anankiray. Io koa dia novatsian'ny FDL vola io dia manana internat izy izay itobian'ireo mpianatra. Dia ao Andranofasika zany no izy io no ao ny misy an'le lycée ary ny tena nafinaritra dia raha tsy diso io lycénay io no isan'ny nahafaka baka be indrindra tamin'ny herintaona. Dia ato zany zao ao amin'ny commune ny Andranomamy izay membre ao aminay manana le guichet unique amin'le marché de Bovidé izay tena mamaly an'le filan'ny vahoaka zany. Dia zay le leadership local zay en terme de l'économie zay ny tena ataoko hoe imasonay ary entinay anatsarana foana zany ny fiainan'ny mpikambana ary mahasarotiny anay. Matetika ny olona dia miteny fa ny OPCI dia indraindray hoe OPCI anarany fotsiny, fa le ty tantaniko ty zany dia hitantsika fa tena velona
ary tena miasa dia manatratra n'le tanjona zay efa voafaritra mialoha. Ankoatran'izay zany a dia misy zany ny appui à l'amélioration de la gouvernance locale zay ataon'ireo STD eo anivon'ny district any Ambatoboeny a zay financer ny Prodesida ihany koa zany io a na amin'ny alalan'ny teknika na amin'ny alalan'ny fitaovana dia efa misy karazana siège zany eo anivon'ny eo amin'ny renivohitr'ny district afana zany mahafantatra satria olana le hoe tsy mahafantatra texte ny maire dia makany amin'ny district izy manontany taizana zany ny ben'ny tanàna hoe tsy nisy école na ben'ny tanàna zany a fa manontany rehefa tsy mahay dia misy centre zany a afana mametraka an'izay a io moa ny sarany lehibe ny district ao anatin'le siège n'le centre de référence io. Dia iresaka mahakasika ny IGL dia ny moyenne ny eo anivon'ny OPCI zany a tamin'ny taona 2018 a dia 5,61 zany no moyenne nay rehetrarehetra sur 10 io. Dia amin'izao fotoana hitantanako zao zany a dia niakatra 6,17 zany a ny IGL zany a andrasana moa zany a ny IGL ataon'ny fitondram-panjakana atoato. Dia misy foana koa zany ny fampifanana zay atao eo anivon'ny OPCI amin'ny alalan'ireo teknisianina rehetrarehetra avy any amin'ny INDDL. Dia eo ihany koa zany a ny avy ao amin'ny FDL ihany koa midina manome fifanana andreo secrétaire n'état civil ohatran'izay koa ny Prodeside, ny agent de développement local, ny trésorier comptable zay fandraisan'ny DG teo. Dia reo zany a ny ataoko hoe tombony. Dia mijerytsika zao hoe inona ary zany ny ato eo anivon'ny OPCI Tefesomiray. Ny atonay zany dia tsotra dia hoe on travaille sur le cœur et le poumon de la commune, ressources financières et développement local. Accompagnement n'est pas standardisé mais cas par cas. Io le niteneniko teo hoe approche commune par commune. Araka ny tenen'ny monsieur le directeur teo hoe tsy hitovy na io commune mifanakaiky koa raha samy manana ny potentialitény a, samy manana ny cultureny na samy sakalava io hafa mihitsy ny filosophinay any amin'ny sakalava any Ambatoboeny, hafa koa ny mety ho eritreretiny sakalavan'ny Marovoay. Donc nanay zany tena approche cas par cas zany ny ataon'ny OPCI. Dia manatona ny vahoaka zay zany ny tena ato. Dia zay ngambany ny azo ifampizarana amintsika raha mahakasika ny OPCI. Ny zavatra tianay apetraka foana zany a dia hoe ny commune dia raisina toy ny société tantanin'ny PDG na directeur anankiray. Dia za zao miteny amintsika ny amaranako azy dia hoe rehefa tsara ny fidiram-bolanay tamin'ny taona lasa dia nanome prime de motivation aho zany rehefa nakatoavin'ny conseiller dia nahazo 13e mois ny personnel ny commune urbaine Ambatoboeny zay miisa eo amin'ny 57 eo zany miisa. Zay za mino fa mety mbola tsisy navita ohatr'izay kosa angamba teto Madagasikara. Ny commune dia afaka hanome prime de motivation 13e mois zany hoe équivalent ny salaire 1 mois zany no nomenay. Dia azo atao tsara ny mampandroso ny commune rehefa manaraka ny fepetra sy ny fitsipika zay apetraka an'ireo fanjakana amin'ny lalàna maro loko sy ny lalàna maro isan-karazany eny anivon'ny commune. Dia misaotra antsika naharitra ny eno hatramin'ny farany.